Anio alady fa 7 volana marsy taona 2024 alady fa 5 amin'ny karemy ary alady atserovatsika rehetra vahoaka malagasy ny tolom-panafana ny taona 1772 ipanjinatsika fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara ny lohahevitra manao hoe miverena amin'ny tompo Andriamanitra ao ka ny litobjiandry ny faharoa miombonatsika amin'ity alady ity. Liavana malala eto Amparibe famonjena mahatahiry ny finoana, mifankaty, miasa amin'ny fahazotoana ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy tomponsika. Ndeha isika rehetra liavana iombona amin'izao salamo fiderana izao. Amin'ny anaran'i Jesosy, manompo ny masoko amin'ny tendrombohitra aho, avy aiza ny famonjena? Ny famonjena dia avy amin'ny Jehova mpanao ny lanitra sy ny tany. Izay matoky an'i Jehova dia tahaka ny tendrombohitra ziona izay tsy mihetsika fa mitoetra mandrakizay. Tahaka ny tendrombohitra manodidina ny Jerosalema no any didinan'i Jehova ny olony hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Sosireriani filazam tsaraso Netini reo panompo turina amina Maizina avukua Izao rehetizao Nefaeni Mazava na pusakamina. Iombona amin'ny vavaka fiderana isika riavaka. Andriamanitra raha zanaka ary fanahy masino, misaotra anao zay, mankasitraka anao zay no fitondranao mahagaga eo amin'ny fiainanay. Fa na dia tsy afaka miara-mivavaka sy miona aty amin'ny tempolinao masina zay amin'ity alady ity, dia tsapanay kosa tompo fa manana anjara tsara ao aminao zay, ny ahafahanay miombona amin'ny alala zao fanompoam-pivavahana, amin'ny alala zao teknôlôjia nomenao ny fiangonanao zao. Midera sy manome voninahitra anao hatrany zay Andriamanitra noho ny fahatsaranao sy ny famindramponao, ary zany fiderana zany dia atolotra ianao hatramin'izay ary ho mandrakizay ihany koa. Andriamanitra rainay izay ny an-danitra manatreza izao fanompoam-pivavahana iombonana izao. Fenoy ny fanahinao masina ny fotoana tanterahanay, ny olona rehetra miombona amin'izao fotoana izao, satria matoky ny teninao izay tompo hoe na inona ataonareo dia ataovy amin'ny anarako izany, ary raha misy olona 3 mivory amin'ny anarako dia eo voany aho, dia izany ny finoana velona ao anatinay tompo. Ka na dia tsy aty am-piangonana ary zay dia matoky hatrany fa tafahombona ao aminao lay lohan'ny fiangonana, lay tompony finoanay, ka ho voninahitra ao Andriamanitra ny fotoana tanterahanay toy izao, ary ny fifalianao sy ny fiadananao tompo ho tanterahanao aminay vahoakanao hatrany amin'ny fiainanay manontolo. Ankehitriny Andriamanitra dia mivavaka aminao koa izay, mangataka aminao ny famindrampo sy ny famelan-keloka ny fanadiovanao anay, satria raha tarafina amin'ny sitraponao ny fiainanay sy izay rehetra nataonay sy izay vitanay dia maniasi mandrakarivo izay miodina teo anatrehanao, mpanota manoloana ny sitraponao.
kanefa ianao tompo miantso anay isan'andro mba hiverinao aminao fa izay miverinao ianao dia horaisinao ary ambaranao hoe hosolom-bavanao homandavarahana molova eo anatrehanao ka dia amin'ny finoana sy amin'ny fanantenana tompo ny andraisanay ny famelan-keloka no fitiavanao sy ny famindramponao no ilay ranao latsaka tao Kalvaria. Misaotra indrindra tompo, misaotra ny amin'ny fitiavanao amin'ny anaranao Jesosy Kristy ilay tianay no anaovanay izany vavaka fiderana, izany vavaka fisaorana ary izany vavaka fifonana izany. Amen. Tonga eo amin'ny fotoana hamakina ny teny soratra masina isika. Ry havana malala, amaky sy haino ny teny soratra masina izay voalatra ho antsika androany isika. Izany dia hitantsika ao amin'ny testamenta taloha, boky ny tantara faharoa toko fahatelopolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Testamenta vaovao, filazantsarany Jesosy Kristy nosoratan'i Marka toko voalohany andiny fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo, ary faharanana ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fahadimy ambin'ny folo andiny fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny faharaiky ambin'ny folo. Mialohan'izany dia andeha isika hiaraka iombom-bavaka. Ry tompo be fitiavanao, ao aminao no misy ny soa. Mbola manandratra hatrany izao vavaka izao izahay, ho fisaoranay anao amin'ny fiarovanao anay, fitantananao sy fitahinao anay hatrany amin'izao andro izao. Mitady fatratra anao izahay satria ianao dia ianao irery ihany no afaka hiantoranay. Ka izany no mbola hisaoranay sy hideranay hatrany anao satria lehibe loatra ny fitiavanao anay ka mbola indreto izahay manana tombontsoa hatrany hiaino ny teninao. Teny fampanantenana avy aminao izay atolotrao ny olom-bovonjy sy ireo izay voafidinao. Mangataka izahay Jesosy mba ho fenonao hatrany ny fanahy masina, ny amaky sy hitory ny teny Jesosy dia ampiteneno ilaza sy ampandreny vaovao mafaly izay atolotrao ny fiangonanao. Ireo miainy kosa Jesosy dia tehirizo ny fanahin'izy ireo adio hatrany, atakatra tsara ihany koa ny hafatra avy aminao. Arovy sy tantany sy hiala mididinao izahay Jesosy, arengane ny teny fampaherezana sy fampianarana izay atolotrao ho tonga tombo-kase ato anatinay satria araka ny teninao ao am-panao salamy dia ny anjaranay dia mitandrina ny didinao hatrany. Dia izany vavaka izany Jesosy dia apetrakay feno eo amin'ny pelantananao, ary amin'ny anaranao no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Tantara faharoa amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Ezekiana niraka tany amin'ny Israely sy ny Joda rehetra ka nanoratra taratasy ho amin'ny Efraim sy ny Manase koa mba ankanesany any an-tranon'i Jehova any Jerosalema hitandrina ny Paska ho an'i Jehova Andriamanitry ny Israely. Fa ny mpanjaka sy ny monapaka mba amin'ny fiangonana rehetra tany Jerosalema dia niara-hevitra ny amin'ny tandremana ny Paska amin'ny volana faharoa. Nefa tsy nahatandrina azy tamin'izany andro izany izy satria ny mpisorona tsy mbola nanamasina ny tenany loatra ary ny olona koa tsy mbola vory tany Jerosalema. Ary sitraky ny mpanjaka sy ny fiangonana rehetra izany dia nandidy andefa teny eran'ny Israely rehetra hatramin'ny Bersheba ka hatrany Dana izy mba hankanesan'ny olona hitandrina ny Paska ho an'i Jehova Andriamanitry ny Israely any Jerosalema, fa ny be sy ny maro tsy mba nitandrina azy araka ny voasoratra. Dia lasa ny tsy mandoa nitondra ny taratasy avy tamin'ny mpanjaka sy ny mpanapaka hitetin'ny Israely sy ny Joda rehetra ka nilaza araka ny didin'ny mpanjaka hoe: ry zanak'Israely io, miverena amin'ny Jehova Andriamanitry Abrahama sy Isaka ary Israely, mba hiverenany ho amin'ny izay sisa aminareo izay tsy azo ny tanan'ireo mpanjaka ny Asiria. Aza manahaka ny rainareo sy ny rahalahinareo izay nivadika tamin'i Jehova Andriamanitry ny razana ka dia natolony ho figagana araka izao hitanareo izao izy.
koa aza manamafy ny atokareo toy ny nataony razanareo fa tolory an Jehova ny tananareo ka midiry ao amin'ny fitoerany masina izay no hamasininy ho mandrakizay ary manompo an Jehova Andriamanitrareo mba hiala aminareo ny fahatezerany mirehitra fa raha miverina amin'ny Jehova ianareo dia azo famindrapo eo anatrehan'izay mitondra azy ho babo ny rahalahinareo sy ny zanakareo ka dia ho tafaverina amin'ity tany ity izy fa miatra sy mamindra fo Jehova Andriamanitrareo ary tsy mba hiamboanareo izy raha miverina aminy ianareo. Filazantsara araky ny marika amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa voasambotra Jaona dia nakany Galilea Jesosy nitory ny filazantsara n'Andriamanitra ka nanao hoe efa tonga ny fotoana ka efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Mibebay ianareo ka minoa ny filazantsara. Asan'ny apôstôly amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa nitsatra tsy niteny izy roalahy dia namaly Jakoba ka nanao hoe ry rahalahy miaino ahy. Simeona efa nanambara izay nitsinjovan'Andriamanitra ny Jetilisa tamin'ny voalohany analan'ny olona aminy ankalazana ny anarany. Ary mifanaraka amin'izany teny mpaminany araka amin'ny voasoratra hoe rehefa afaka izany dia hiverinao ka hanangana ny tranon'ilay Davida izay efa nianjera ary hanangana izay efa rava ao ka namboatra azy indray mba hitadiny tompo ny olona sisa sy ny Jetilisa rehetra izay efa niantsona ny anarako hoy Jehova izay manao izany zavatra fantatra hatramin'ny voalohany indrindra izany. Koa dia izao no hevitra tsy mety raha isika manome fahasahiranana ny avy amin'ny Jetilisa izay miverina ao amin'Andriamanitra fa aoka noratra epistily aminy isika mba hifadiany ny hena fahavetavetana aterina amin'ny sampy sy ny fitsangatsangana ary ny zavatra kendaina sy ny rà fa hatramin'ny razana fahiny dia manana izay mitory azy ao amin'ny isan'ny tanàna Mosesy fa vakiana ao amin'ny sinagoga rehetra isan-tsabata ny teny. Amen. Ray masina manamasinana fahamarinana ny tenao fahamarinana. Amen. ry havana malala amin'ny tompo anio alahady fahadimy amin'ny kareny fifadiny fandinian-tenany nino ny tompo miandrandra ny fotoanany Paska. Mbola ao anatin'ny lohahevitra fitezam-panahy isika izao ry havana lay manao hoe niverena amin'ny tompo Andriamanitrareo. Ny fotoana atserovantsika ihany koa ny tolom-panafahana izay nataon'ireo tia tanindrazana fahiny ho amin'ny fahaleovan-tenam-pirenena malagasy teny 20 Marsa izany. Mbola ao anatin'ny ady amin'ny valana aretina coronavirus ihany koa isika na Covid-19 ny eran-tany ary indrindra isika eto Madagasikara. Ny fampivavahana aorianan'ny lamesa lehibe izay nataon'ny Papa François indulgence ho an'ny izao tontolo izao ihany koa.
ka ny tenin'andriamanitra zay akatsika afatra amin'izao alady zao dia izay hita ao amin'ny perikopa zay nivakina tamintsika dia ny tantara faharoa toko fahatelopolo ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Antso iverenana amin'ny Jehovah Andriamanitra ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba. Ry havana malala, efa nizara roa ny fanjakan'ny zanak'Israely amin'izao fotoana izay nanoratana ny boky tantara izao, dia ny fanjakana avaratra izay natsoina hoe Israely ary ny fanjakana atsimo izay natsoina hoe Joda. Ny fanjakana avaratra dia efa lasa ny Asiriana manontolo ary efa ravany avokoa ka lasa babo tany aminy ireo sisa amin'ny Israely, ary olom-bitsivitsy sisa tafavela tao an-tanàna tany Israely. Ary ireo sisa tavela ireo no nanoratana taratasy ka nanondrany Ezeka mpanjaka ny Joda ho antsoina hiaraka hanatanteraka ny fankalazana ny andro firavoravon'ny Paska, raha tsy nahavita izany izy ireo tamin'ny fotoana izay tokony hanatody izany. Ny voalohany aza dia izao: antso fampiraisana ny fankalazana ny Paska tamin'izany fotoana izany. Antso fampiraisana io fankalazana io, satria mampiray ny fanompoavana tanterana amin'Andriamanitra tao amin'ny tempoly tao Jerosalema. Ireo fanjakana roa zay efa nisaraka no tonga lasa hanatanteraka fanompoavana iray miaraka ao amin'ny tempoly, ateraka izany antso amin'ny fankalazana ny Paska izany. Ao anatin'izany dia mangataka ao anatin'io fotoana io izy mpanjaka ny anolorana ny tanana ho an'i Jehovah Andriamanitra. Io dia midika hoe ny fanompoavana zay atao dia tokony ho masina eo anatrehan'Andriamanitra ary tanterahana amin'ny fahamasinana tanteraka izany fanompoavana izany. Ny faharoa dia fananganana ny efa rava izany antso izany. Fananganana ny efa rava satria efa rava hatramin'ny fihavanany reto firenena ireto, satria samy zanak'Israely reo fa ny vaky roa dia lasa fanjakana avaratra sy fanjakana atsimo. Ary rehefa akalaza ny Paska izy dia fananganana izany firaisana izany zay efa rava teo aloha sy ny tanàna ihany koa no hevitra ao anatin'izany. Ary io fananganana ny efa rava io no aseho amin'ilay teny hoe hiala aminareo ihany koa ny fahatezerin'Andriamanitra amin'ny rehetra. Izany hoe ny zava-niseho teo amin'ity firenena Israely fanjakana avaratra ity dia hiala amin'ny fahatezeran'i Jehovah no izy nanao ny tsinety sady tsy marina ary nanompo sampy ka indro niara ny fahatezeran'i Jehovah dia izy ho lasa babo. Diavana malala ny tompo, raha mandinika isika ny boky ny asan'ny apôstôly toko 5:12 manomboka amin'ny 13 ka hatramin'ny faraika amby roapolo dia azo fitinina tahaka izao zany: ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo irery ihany no azahoam-pamonjena na ho an'ny jiosy na ho an'ny jentilisa. Ary io ilay dinidinika karazana synode lehibe na konsily natao tamin'ny andron'ny apôstôly fahiny. Ny karemo ry havana na ny fifadiana dia fotoana eritreretana sy andiniatena ary anetretena hiatrika ny Paska. Manomana fiainana izany tahaka an'ireto zanak'Israely nantsoina ireto ka na ny any atsimo na ny any avaratra dia samy nantsoina hiatrika io Paska io, hiditra amin'izay atao hoe firaisana masina ao amin'Andriamanitra izany. Ny 20 Marsa ry havana dia fantatritsika fa fahatserovana ireo mahery fo niady sy nitady fahaleovantenam-pirenena tamin'ny mpanjanatany ary nanao sorona ny tenany mihitsy mba ho martyra ho amin'izany tolom-panavahana izany. Izany dia misintona ny saintsika ry havana satria ao anatin'ny ady tanteraka isika izao
ka na dia tsy miady amin'ny nofaman-drazy sika na amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra fa amin'ny arety mandoza dia tsara ny atserovatsika fa ny firaisantsika fo saina fanahy mametraka eo am-pelantanan'Andriamanitra ny momba atsika manontolo ny voantsika ho mpandresy amin'ny lafiny ady rehetra izay atao ho atsika kristianina izay mpanaradian'i Jesosy satria ny fandresen'i Jesosy Kristy no fandresen'izay rehetra mino azy koa. Ny faharoa lehibe ryhavana izay ambara amintsika ao anatin'izany tantara izay novakiana tamintsika teo ary nofitinina tamintsika ihany koa izay momba azy dia ny hoe antso fibebahana iverina amin'Andriamanitra ihany koa no hitantsika ao anatin'izany. Ka ny voalohany a dia ny mba azahoana famindrapo avy amin'Andriamanitra. Io antso fibebahana iverina amin'Andriamanitra io dia mba azahoana ny famindrapon'Andriamanitra amin'ny hiverenantsika aminy. Ary ao anatin'izany a dia tantara mihitsy no manambara ny hoe na dia ireo lasa babo azy ka mijala ny tanin'olona any dia hiverina amin'ny taniny izy lasa ody hiverina avy any tany-pahababoana miverina ny tanin-drazany. Ary ny faharoa dia mba azo ny fiantran'Andriamanitra ilay fiantran'Andriamanitra ka amin'izay fotoana izay io fiantran'Andriamanitra io dia aseho fa tsy ambo ny firenena intsony Andriamanitra noho izany fibebahany sy ny fiverenany amin'Andriamanitra izany. Ary zava-dehibe eo ny fiainana ity firenena lasa babo ity zany. Eny fa na ity firenena izay tsy lasa babo azy fa niantso ho amin'izany firaisana izany izay nentin'i Ezekia mpanjakany Joda ho amin'ny firenena Israely izay lasa babo tany Asiria dia izany antso ny fibebahana hiverina amin'Andriamanitra izany no ahatonga an'Andriamanitra tsy ambo azy intsony noho izy mibebaka miverina amin'Andriamanitra. Ryhavana manalo ny tompo izany mihitsy no toriteny voalohany nataon'i Jesosy Kristy rehefa avy nandresy ny fakapanahy izay nataon'ny Satana izy ka dia nitoro ny fanjakan'Andriamanitra ary nanambara ny amin'ny fibebahana satria azo fitinina tahaka izao io marika toko voalohany ny 9:10 ka hatramin'ny 5:10 izay mibebaka sy mino ny filazantsara no mendrika miditra amin'izany fanjakan'Andriamanitra izany. Ryhavana malala ho ny tompo fantatritsika tsara fa nanenika izao tontolo izao tokoa raha jerena amin'ny ankapobeny izany valana aretina coronavirus izany. Ary tsy nisy izay tsy nitaitaina, tsy nisy izay tsy miororo. Eny fa naisika malagasy aza ankehitriny na dia mbola vitsivitsy ihany aza mbola tratran'izany dia ambara etseroa dia hita fa tena iorooro sady matahotra isika. Ary ao anatin'izany no natery am-po tery am-panahy ny Papa Ray Masina Papa François izay nanao lamesa lehibe mba anolotra indulgence ho an'izao tontolo izao. Ny indulgence dia ahafantatritsika tsara eo amin'ny tantaran'ny fiangonana izay natao tamin'ny fahiny fa ny indulgence dia famelan-keloka izay atolotra ho an'ny olona izay miezaka mitady izany famindrapon'Andriamanitra izany. Ary eto ny Papa François dia nanao izany lamesa lehibe izany a sy tady ny famindrapon'Andriamanitra ho famelana ny eloko izao tontolo izao mba hahatonga an'Andriamanitra tsy ambo azy fa hamendra fo ka hiandra ary hamela eloka hanasitrana izany olona tsy salama ary hanafaka izany valana aretina izany. Ny aby ataontsika amin'ity valana aretina coronavirus ity mantsy dia fantatritsika tsara fa tena ady izay iraisina hina mihitsy izay vao tanteraka. Ary io ryhavana ny tahaka ny hoe fitsapana ny finotsika, fitsapana ny firaisantsika, fitsapana raha matoky an'Andriamanitra isika na tsy matoky, fitsapana raha miazona ny finonosika
na mandao ny finoana ry avako malala ao amin'ny tompo eto amin'ity fitandremana mparibe famontseny ity tsaroa fa na tsy afaka mamonjy fanompom-pivavahana iombonana ty amin'ny fiangonana azy isika dia afaka miara-mivavaka ao anatin'ny fanarantsika ny fotoana tahaka izao mba hahafahantsika mbola mamelona trano ny finoana mba zahoantsika mifikitra tsara ny fanantenana izay fanananantsika tao amin'ny Kristy mba hahafahantsika mamelona ilay firaisan-kina ary fiombonana ao amin'ny Kristy satria ny fanantenantsika ary mitokontsika dia ny hoe manana firaisana ao amin'ny Kristy isika dia ny fandofantsika fiainana mandrakizay ary ny fandraisan'ny Kristy hoentintsika mandresy ny fahavalo rehetra ka na dia ty valana retina coronavirus ity azy dia azontsika resena amin'ny alalan'izany fanompom-pivavahana izany iraisana any amin'ny isan-tokantrano ary zany indrindra no anaovana izao fanompom-pivavahana izao ka handefasana azy amin'izao atao hoe fahafahantsika miresaka ao anatin'ny Facebook ny fiangonana izao ry havana malala ny tompo izao no afatra ho antsika mba hahafahantsika mandresy sady maharitra hatramin'ny farany miaraka amin'ny tompo mivavaha mafy fa fivavahantsika io no hoe rehetintsika mijoro mandrakarivo tany tsara ny finoana fa ny finoantsika no ento mandresy ny fahavalo rehetra matokia an'Andriamanitra fa mifampitsika an'Andriamanitra no ananantsika anjara ao aminy ka ananantsika ny famondrapony ny fiantrany ary atonga azy hanatrika antsika fa tsy amboantsika tra arak'izay voalaza ato anatin'ity ary hendre tsara tahaka ny menarana ary mora tahaka ny voromailala satria zany fiainana endry tahaka ny menarana sy mora tahaka ny voromailala zany no azahoantsika mandeha amin'ny lalana marina sy mahitsy ka sady manaiky ny fitoriana ny filazantsara sika ny amin'ny olombo onjytsika sy ny olombo antso atsika nefa koa eto amin'ity zao tontolo zao isika ka dia manaraka tsara amin'ny tsipiriny reo toro-hevitra rehetra sy ny fampitandremana zay ataon'ireo mpitondra fanjakana ray aman-dreny eto amin'ny tany mamonina misy atsika ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo ry amparibe famonjena maharitra amin'ny amin'ny finoana mifankaty ary miasa amin'ny fahazotoana raha amiverina amin'Andriamanitra tompontsika tokoa isika ry havana dia ho tanteraka ny firaisantsika ao amin'ny tompo ary ny firaisantsika samisika kristianina ary ho tonga fibebahana marina eo anatrehan'ny tompo izay fibebahana tonontsika mivavaka ataontsika any amin'ny isan-tokantrano any ary ho tonga amintsika tokoa ny valim-bavaka ary izao no tsarofy fa ho tanteraka amintsika zany fa tahaka ny valim-bavaka zay efa nomen'ny tompo ary efa nambarany tamin'ny Solomona fahidy rehefa vita ny tempolo tao Jerosalema dia hoy izy manao hoe raha ny oloko zay nantsoko amin'ny anarako ho avy enetry tena ka hivavaka sy hitady ny tavaka ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka amela ny heviny ary anasitrana ny taniky tantara faharotoko fafito ny ndiny ny fahefatra amin'ny folo dia ho an'Andriamanitra ririaniny ny voninahitra amen. Hivavaka isika ry avy ry tompo Andriamanitra eo Andriamanitra be fitiavana sady be indrafo ianao maro-po sady mora fanahy ary Andriamanitra miandra sy mamela eoka indreto zay tompo ao anatin'ity volana marsa ity zay mifampitarika sy mifampahery mba azonay miverina honao tomponay dia ianao le Andriamanitra tianay mivavaka aminao zay tompo ho an'ny fiangonana ho an'ny mpitondra fiangonana ho an'ny mpitory ny filazantsara rehetra mba hamelombelonayna hampahery reo vahoakanao any amin'ny isan-tokantrano misy azy avy
ny vavaka tonombavaka teny ny soratra masina ny afatra sy ny antso zay ataonao tompo mba hiverenana aminao amin'ny alalan'ireny mpanomponao ireny. Mivavaka aminao zay tompo ho an'ny kristianina rehetra eto amin'ity fitandremana FJKE mamparibe famonjena misy anay ity, naizanaiza misy ireny mpanomponao havanay namanay tapaka sy fianakavianay rehetra ireny. Tompo ataovy tanteraka aminy tokoa fa mahazona tsara ny finoana izy ary mbola mitoetra tsara amin'ny fifankatiavana ary mbola hiasa ho anao mandrakariva amin'ny fahazotoana. Ho anay tsirairay avy ny afatra ao sy ny teninao zay nambara sy ny toriana taminay teo. Ho an'ny kristianina rehetra ato anatin'ny sahany FJKM sy ny mpino rehetra manerana ny Madagasikara ary ho an'izao tontolo izao ane tompo, ny fandresena amin'ny finoana no ny fanantenana aminao Kristy, manaiky ny fitariana rehetra sy ny dinika rehetra omen'ireo mpitondra fanjakana sy manam-pahaizana mba hahatonga anay zay mbola velona ka ho velona trapa-monjena amin'ny ady ataon'ity aretin-dratsy mandripaka manerana ny tany ity. Mivavaka aminao koa zay tompo na ho an'ny tsy kristianina koa aza na ny eto Madagasikara na manerana izao tontolo izao. Apetraka ifenao am-pelantananao ireny tompo satria olombelona takanay ary nonay fa mbola misy amin'ireny ondrinao Jesosy mbola hiverina ambalanao amin'ny fotoana zay sitrakao. Mivavaka aminao zay tompo amin'ny fiomanana amin'ny fankalazana ny Pasika. Apetraka ifenao am-pelantananao zany tompo satria tebitebitsainay sy adi-panahinay hafirina re ny lomanay sy toeranay ioboanay ao anatin'ny trano. Ny fanirianay tompo fantatrao fa niaraka natanteraka ny fankalazananao dia ny fanomezam-boninahitranao feno ato anatin'ny fiangonana amin'izany fotoana ny Pasika izany. Tompo henoy ny vavakay ary jereo niataka isan-tokantrano zay ataony mpianakavin'ny finoanany amin'izany ary indrindra ny eto amin'ity fitandremana amparibe famonjena ity voka dehibe ny fiangonana zany Jesosy zay entiny miatrika ny fiainan'ny fiangonana mandritra ity taona 2024 ity sy ny adidy samihafa zay tsy maintsy hijoroana vavolombelona ihany koa. Mivavaka aminao zay tompo mba hiatra amin'ny olona rehetra ilamesa lehibe zay nataon'ny Papa François ho indulgence ho an'ny fiangonana sy famelan-keloka ho an'izao tontolo izao ary nataony zany noho ny maha olona sy noho ny maha olon'Andriamanitra azy. Manatanteraka ny asanao ety ambany masoandro ary mitarika ny fiangonana mba hatoky anao mandrakariva. Vavaka aminao zay tompo ho an'ireo manana olana amin'ny fiainana ka misy fahaseranana menjady aminy, ireo mpanomponao zay marary na inona aretina menjady aminy, ireo mpanomponao zay mana manjo na inona manjo azy. Apetraka ifenao am-pelantananao tompo ireo tratrany tsindry azo lena any amin'ny toerana samihafa any, ireo mpanomponao zay azony tsy fidiny tompo jereo ireny ary omeo azy ny fahafahana amin'ny vahaolana mahomby ary manandrifo zay mahazo azy. Mivavaka aminao zay tompo ho an'ireo zay manana ataka manokana rehetra ianao hijery sy hitsinjo azy ireny ary amaly amin'ny fotoana zay sitrakao. Mivavaka aminao zay tompo ho amin'ny ho avy ao aorianan'izao faharesen'ny valana retina coronavirus izao mba hiverina miseriny ny fiangonana rehetra ary ho tonga hatanjaka tsara ny finoana sy ny fanantenana. Ary zany indrindra tompo ny mahatonga anay anakambana ny atakay sy ny vavakay ka ataonay fetokana amin'ny alalan'ilay vavaka nampianarinao manao hoe rainay eo zay any an-danitra ho amasinina ine ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao
atao aneny sitraponao ety an-tany ho taky ny any an-danitra eo anay an'izy ianina sahazo anay ary mamelana elokay tahaka ny namelana izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Riavana malala ao amin'ny tompo avy nandreny tenin'Andriamanitra isika teo riavana ndeha isika iombona amin'ny alalan'ny fanekempinoana kristianina laharana voalohany izay iombonantsika amin'ny fiangonana masina manerana an'izao tontolo izao ho fanamafisantsika ny finoana sady ho fijoroana vavolombelona eo anatrehan'izao tontolo izao amin'ny anaran'i Jesosy. Mino an'Andriamanitra raitsy to mpanao ny lanitra sy ny tany aho ary mino an'i Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina nateraka Maria Virgine nijaly ka nanapaka Ponty Pilato nongona tamin'ny hazo fijaliana maty ka nalevona nidina tany amin'ny fiainatsita nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra nipetraka eo ankavanan'Andriamanitra raitsy to avy any ny avy ny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina fiangonana masina manerana izao tontolo izao fiangonana ny olona masina ny fahamelan-keloka ny fitsanganan'ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Riavana malala eto Amparibe famonjena ao anatin'izao asa vavolombelona izao dia ndeha isika rehetra iombona hatrany amin'ny alalan'ny ranom-bavaka mba hatonga antsika rehetra aharitra sy ahajoro tsara amin'ny finoana manoloana izao valanaretina izay mandringana mandalo eto amin'ny firenentsika izao. Efa nifandefa afatra tamin'ny alalan'ny SMS isika tamin'ny alalan'ny soratra masina tamin'ny feo sy ny sary tany amin'ny tokantrano rehetra tany kanefa iainantsika ary ivelomantsika isan'andro ny tondrozotratsika manao hoe ny fiasa ny fivavaky ny marina dia mahery indrindra noho izany andesika mbola ampiombona ny fontsika amin'ny alalan'izao ranom-bavaka izao. Izao ny soratra masina ho atolotra antsika riavana ary ombonantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa na dia tsy mamontsina aza ny aviavy ary tsy misy vonony ny voaloboka na dia mahadiso fanantenana aza ny oliva ary tsy mahavokatra hohanina ny saha na dia vonoina aza ny ondry ao amin'ny vala ary tsy misy omby ao am-pahatra nefa izao dia mbola hifaly amin'i Jehova ihany sy hiravoravo amin'Andriamanitra ny famonjenahy. Jehova Tompo no tanjako. Amen. Hivavaka isika riavana. Andriamanitra ranaizy ny an-danitra manao izao ranom-bavaka izao zahay ankehitriny mitondra eo am-pelantananao ny etaentanay ny fanirianay ny enta mavesatray zanakao ho any amin'iza tokoa moa izay Tompo ao aminao ny fiainanay dia ny ety an-tany fiainanay rak'izay miala ety izay ankehitriny ary Andriamanitra mivavaka aminao izay ho an'ny vahoaka malagasy rehetra ho anay zanakao eto amin'ity fitandremana Amparibe famonjena ity. Andriamanitra Tomponay eo arovo izay rehetra amin'ity arety mandringana sy arety mandoza coronavirus ity. Atao fefy manodidina anay ny fanainao masina Tompo ka tsy akitika na akasika anay io aretin'ny ratsy io. Ho marina aminay Tompo ny teninao izay efa nifampaherezanay hoe ianao Andriamanitra no hanafaka anay amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny arety mandoza ny volony elanao no hanaonanao anay ary ao ambany elatrao ny fialofanay. Andriamanitra Tomponay ao na dia misy zava-doza zava-manahirana samihafa aza manodidina anay araka ny teny izay nivakianay teo dia mbola atoky anao Andriamanitra izay ary antehatra anao hatrany eo ambany elatrao
Andriamanitra tomponay ao ampitomboy ny fonoanay ataovy matanjaka tsara ataovy mahajoro manana anao Andriamanitra ilay efa niantso sy ny fidy anay ary nitahiry anay ka ny teninao izay efa nitezana anay sy nampianarana anay hatramin'ny fahazaza tamin'ny sekoly alady sy tany amin'ny sampana asa isan-karazan-tany dia izany teninao izany Andriamanitra no ataovy antoko ny fandresenay sy ny fahombiazanay satria ny famonjenanay Andriamanitra dia ao aminao sy amin'ny anaranao izay Jehova mpanao ny lanitra sy ny tany any. Tompo Andriamanitra eo ataovy toy ny hoe zava-mandalo ny tebiteby sy ny tahotra ary miahiahy isan-karazany. Ataovy tsy maharitra na raiky tapisaka akory eo aminay izany fa aoka hifantoka amin'ilay teninao manao hoe mijere any Jehova Andriamanitra dia ho voavonjy izahay tahaka ny zanak'Israely izay nilalovan'ny aretina fahiny ka rehefa nibanjina anao mivavaka taminao dia nahazo valim-bavaka ary dia voavonjy sy sitrana tamin'izany. Tompo tianay amarino aminay izany teninao izany ary izao vavaka izao Andriamanitra tonononay ho anay mpiara-mivavaka eto Amparibe famonjena ho an'ny vahoaka malagasy manontolo ary tsaronay manokana ny zanakay sy ny taranakay ny havanay mpiray tany razana aminay rehetra any ampitany ranomasina any lavitra anay amina 1,000 kilometatra kanefa misy amin'izy ireny any amin'ny toerana mahamay sy amin'ny toerana sarotra amin'ity coronavirus ity tsy misy azonay atao Andriamanitra fa nivavakay dia tonononay ho azy ireny eo anatrehanao satria fantatray sy hinonay fa hitanao izy ireny ary eo anatrehanao ary ianao Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra sy mahefa ny zavatra rehetra. Enoy ny fitalaonay Tompo valio mivavakay fa amin'ny anaranao Jesosy Kristy ilay mpamonjy sy mpanavitra anay no angatahana izany. Amen. Kini fanaita fatoejewa mina eltinisima panai rayanau decimanda inunanu mampa urirani funu feno tukini fanai dafatwetewa mina. Manohy mivavaka izay nataon'ny Paolimpon'Andriamanitra teo isika ry havana. Mivavaka isika isaoranay mandrakariva ny anaranao ry Tompo Andriamanitra io fa Andriamanitra ty dia tianay tokoa ianao ary izany fitiavanao izany Tompo tsy miovy mariseny io ary mandrakizay. Isaoranay ianao Tompo fa Andriamanitra mihaino vavaka ary inonay fa mamaly araky ny be indrafonao. Ianao le Andriamanitra nahary izao rehetra izao. Ianao le Andriamanitra mahasitrana ny retina rehetra. Ianao le Andriamanitra manendry ny tsirairay amin'ny toerana sy ny asa ary ny andraikitra izay sitraka ho tanterahany ety ambany masoandro. Dia indreto izay Tompo mivavaka ho an'ny mpitondra fanjakana eto amin'ity nosin-drazana ity ankehitriny manomboka hatrany amin'ny filoham-pirenena ireo mpiara-miasa amin'ny rehetra hatrany amin'ny fokotany. Mivavaka aminao izay Tompo ny hanomezanao azy ireo fahendrena, ny hanomezanao azy ireo fanahy matahotra anao mandrakariva, fanahy matoky anao ary fanahy tsy kivy na ketraka manoloana ny zavatra misy indrindrindrindra zao zavatra miatra eto amin'ny firenena misy anay izao. Ady iraisina sy ombonana io Tompo
ary dia apetraka efeno am-pilatananao azavilanao kivy izy ireo raha misy teny esoeso na misy teny fandrabirabiana eny na misy fanenjehana azy ireo amin'izay ataony azy fa meo azy hatrany ny fanahy matoky ianao ary miankina aminao ary manaiky ny fitondranao mahagaga mba havitany tsara ny didy sy ny andraiky ny rehetra izay napetraka ao iantsoroany amin'ny mampitondra fanjakana azy ary zahay vahoakanao koa dia tao izay aizanay manory sy manaiky reny mpitondrana ireny satria zany no adidinay ary zany ny andraikitray ary ataovy tanteraka amin'izany tompo ny kristianina rehetra manerana ity nosondrazana ity vavaka aminao zay tompo ho an'ny mpiasa ny fahasalamana rehetra zay mandray andraikitra ankehitriny ampio izy ireo tompo meo saina matsiro meo fahazotoana ary meo azy ireo tompo ny fandavatena hanatanteraka zany asa momba ny fitsaboana sy fikarakarana ny amin'ny fahasalamana izay fananaovany fienianana teo anatrehanao ary teo anatrehan'ny ireo zay nanaovany zany fienianana zany na mpampianatra zany na ny olona tsaboana sy karakaray mivavaka aminao zay tompo ho an'ireo miaramila izay mitandro ny filaminana manatanteraka ny fandaminana rehetra eto amin'ity nosondrazana ity azavelanao ho miaramila masika ka atahorana fotsiny fa ho miaramila mahay tia ny mpititany raitanindrazana aminy manana fahendrena tsara entina mandamina sy mandrindra ny zavatra rehetra zay ilana azy ka asena tanterahany eto amin'ity nosondrazana ity ao anatin'izao ady izay iombonana sy raisin'izao dia mpiareton'ny ratsy coronavirus ity mivavaka aminao zay tompo ho an'ireo efa vo ny zany retin'izany na dia mbola vitsy azy raha ny fanisana azy raha mpitahaina amin'ny any velany dia efa tsaronay kosa fa efa maro ihany zany tompo ka entinay ambavaka trotroonay sy apetraka eo am-pilatananao ny amin'ny fitsaboana sy ny fikarakarana azy ireny mba ho resy sy ho lao izany valana retin'izany ka mba ody aminao ny fahasalamana ny tanjana ny heriny ka mba ho afaka hiara iriary amin'ny fianakaviana sy ny namana sy tapaka ary ny mpiara-mivavaka aminy izy tsy hoela ny tompo dia ho resy izao valana retin'izao ary handao tanteraka ity nosondrazana ity mba hahafahanay miaina sy miriry miverina amin'ny fiainanay andavanandro toy ny taloha ary indrindra eo amin'ny fanomponanao anivon'ny fiangonana tompo mivavaka aminao ary izay ho an'ny avy ny malagasy rehetra sy ny firenena ity ianao ny hitsinjo izany na dia mbola ao anatin'izao fotoan-tsarotra izao azy ary ampahafantatra anay fa Madagasikara dia anao Kristy ary anao Kristy ho an'ny malagasy rehetra amin'ny anaranao Jesosy entinay manisy ho anao zany mivavaka izany amen.
ny fiasan'ny fivavaky ny marina dia mahery indrindra ka amin'ny zavatra rehetra dia aseholy ny tenanareo ho fianarana ny asa tsara ko amin'izany aoko tanteraka ianareo toy ny fahatanteran'ny rainareo izay any an-danitra. Amen. ho tanteraka aminareo anie ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'ny tompo ary Andriamanitra ahatanteraka izay rehetra tokony ho anareo araka ny heriny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika. Ho an'Andriamanitra irery any eny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.